Za io mbola toujours aia monsieur le maire Jean Luc Javolijaranay. Izy nifidian'ny vahoaka. Azonareo zegny? Fa 3 mois, fa 3 mois mpiasan'ny la mairie tsy mahazo karama. Ino raha ambesanareo mpiasan'ny la mairie miboaka amy lalabe mitaky karamanareo? Ino raha ambesanareo? Nareo tsy faly aby io, nagnino anareo tsy miboaka mitaky karamanareo? Avy eo fa haintsika jiaby misy document ny signeny premier ministre, fôtony maro mivolagna ha premier ministre tsy ambadika affaire io, premier ministre ambadika affaire io. En plus faux document. Ino raha ambesany Bianco mandeha mizaha resaka document io? A ino raha ambesany le préfet magnadoso PDS aby io, fôtony tsy mety, tsy agnatin'ny lalàgna, tsy agnatin'ny lalàgna. Avy eo mbola adjoint aroe ao, nagnino rô mbola magnano célébration ny mariage? Tsy asandreo zegny, azonareo? Ino asany vitan'ny PDS? Il est incapable volako aminao zegny. PDS zegny incapable magnano asan'ny la mairie. Avy eo anareo vahoaka, anareo magneky, anareo nifidy olo, ke olo hafa atao en place ny safidinareo. Anareo magneky raha karaha zegny? Imagine anareo manambady, anareo nisafidy vadinareo, avy ny an'ity lehilahy raika ndeha angala vadinareo forcé, dikan'izay mpagnolagna. Azonareo zegny? Ok, za tsy mahay politiky volaniko aminareo zegny, za tsy mahay magnano politiky fa raha zahako la vérité mandeha à Madagascar. Imaginez le couac, le gros couac, hein? Atao hoe leader, dirigeant africain, président la République malagasy. Zay volaniko, mba angalà exemple ny capitaine Traoré volaniko aminao. Ça, c'est ce qu'on appelle un vrai leader politique. Pourtant izy tsy politicien hein. Ça, c'est un vrai leader politique. Ha. Ino ambesany maramila? Ino ambesany force? Fôtony nahazo galon général afody vava. Nareo général fo boka ze mile madinika ambany eo. Ino raha azondreo madiniky? Tsisy raha azondreo. Ah, mi continuer à subir, nde tenue tsy ampy, sakafo tsy ampy, anao atao leader politique, zavanareo video mandeha ao, sambako nahita amy tanàna tsy mahita la guerre volaniko aminareo zegny, vahoaka maty mosary. Tanàna tsary nahita la guerre volaniko zegny. Vahoaka maty mosary. Ka ianao atao leader africain? Izy ka raha ataon'ny fitondragna ty mila mangalatra fo, mila mangalatra. Io izy magnasary mivolagna amin'olo, ha toetraignitsika mila ivoagna, toetraignareo atsendriky ivoaha, anareo anie magnaboaka exemple. Exemple anareo afodifodinareo olo, fotony izy mivolagna, menimenasenareo olo. Privenareo liberté d'expression anazy izy. Mila atao tsara fo raha ataonareo zegny, mila atao même ratsy, même ratsy mila alô, mila volagniny tsara fô. Ça va pas ou quoi? Io boka député volaniko aminao tsisy raha ilaigna rô. Mais Bora Réglage agnano démenti fa izy tsy miaraka amin'ny Orange fô Bora Réglage miaraka amin'ny fitondragna. De ino raha volagninao même izy agnano vidéo zegny izy fa miaraka amin'ny fitondragna io. Imaginez volaniko aminareo afak'andro Christian boaka Mahajanga agny mandeha mikoragna resaka raha mandalo a Diego Suarez. Anareo fa naregny Bora Réglage nivolagna? Anareo fa naregny Jocelyne Maxime nivolagna? Resaka arrestation io? Fotony rô ekipa araiky rô jiaby io. Imaginez e! Tina Edmond niaraka tamin'i Bora Réglage teo. Azonareo? Tokony Tina Edmond, deuxième député. Ny fitandreo izy, nandeha amin'ny Sahel tagny izy. Na, nagnano campagne-n'i Sahel. Sahel resy, Oh tafiditra koa Tina Edmond. Franchement même anao mandeha un film indien volaniko aminao zay mbola mbola olo mino araiky ty zala fa trop. Non sérieux atsika mila mihetsika atsika vahoaka tsy rô andeha angalatra atsika andeha hamono atsika isaka ombiagna. Zay volako za tsy mahay politique volako aminareo raha hitako à Madagascar olo maty mosary, jiro tsy mandeha, mpiasa tsy mahazo karama, asa zegny bôka fa tsisy olo mi-invente asa, azonareo samby olo mi-demerde sauve qui peut, ah Madagascar firenena farany mahantra. Ah! Or que ino raha tsisy tsisy amintsika ao Madagascar? Fagnampiagna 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 le plus mendiant Madagascar. Izy amizay tsy amezandreo vahoaka. Ho an'indreo le vola, ho an'indreo moramora, mangina anareo, mblà zay mihina vôla ty, anareo amizay magnefa le trosa. Reo tsy roasiny, ireo mipetraka eo magnampody vôla jiaby nangalarindreo, reo tsy mila roasiny. Ne prison tsy merite reo. Ah. Ne prison reo tsy merite prison volako aminareo zay. Ah, miasa. Karaha ataon'ny vahoaka malagasy miasa. Fa tsy mandeha mangalangalatra olo, manambinambitra olo. Zay no ataon'ny fitondrana. Anareo amizay masaky mivolagna fa ah, toentsain'ny gasy, tokony gasy mahazo, gasy mahazo ino? Gasy mahazo ino en Afrique? Za fier firenena malagasy mahantra be kay ireo andeha responsable africain sadak tsisy olo nifidy anao monsieur président Andry Rajoelina tsisy olo nifidy anao ary tsisy vahoaka nifidy anao tao ta Madagascar koa alitra anareo io. Ary eto tsisy olo angigny eky. Menace-nareo volako ze, tsy ijireko, tsy ijireko, tsy ijireko. Za ty koa navozo maty, za tsy nandeha armée française volaniko aminareo zegny, ary za tsy nandeha la guerre koa. Ni-citeko teo tanàna nandehanako jiaby, ça c'est des vraies guerres. Ah! Nisy teo! Ça c'est des vraies guerres fa tsy même dahalo tsy azonareo. Dahalo ny commande anareo, fotony anareo boka dahalo io. Tsara dahalo dahalo, anareo tegna dahalo. Vous inversez le nom des fois ah! Les vrais dahalo à Madagascar, les vrais corrompus à Madagascar. Le vrai mpangalatra Madagascar le fitondragna ty. Le seul mampangigny za volagko aminareo lera za maty agny Zanahary io mbola tsy ni clair natoa za volagny Zanahary anao mandehana la guerre vitanao la guerre anao mipodiana anao mivolagna dikan'izegny afitra afitra c'est le c'est mon destin azonareo zegny za koa maty betibetiky io. C'est pas un problème nakahy zay volagno, c'est pas un problème fa natoa za nadosony ta Madagasikara tagny, nijaly volaniko aminareo zegny, nadosony za ta Madagasikara, nampianariny or olo tsy nandeha nianatra, nampianariny tagnatin'ny maramila français, tafiboaka za misy antony nagnino za mahavita, anareo tsy mahavita parce que anareo tsy ni-essaye jusque la famille-nakany volagna anao andeha maramila ha ty koa ny miady, volaniko c'est mon destin, tsy taogna araiky, tsy taogna aroe, plus de 22 ans, ça c'est mon destin parce que j'avais la foi, volaniko aminareo zegny. Pourtant za tsy olo costaud, za tsy olo manky sakafo ta Madagasikara, bien sûr za tafidriky ary navita aty, tsisy kolokolo zay baka aty, midriky maramila mila magnefa 50 millions eo anao mis'engagé a, tsisy zegny aty. Donc natoa za navita, za tsy volagna aminareo fa za tsy navozo, navozo karaha olo jiaby, navozo karaha olo jiaby, fa anao koa tsy miessaye, volaniko aminao zegny io, tsisy raha vitanao, tsy haiko ino ambesany vahoaka malagasy mirévolte, sa mbola tsy marary tsara, sa ampianareo zegny le rano tsisy, délestage, ampijaliagna, afodifody anareo fa agnatin'ny prison ciel ouvert, volaniko aminareo zegny, vous êtes dans une prison à ciel ouvert. Non, franchement atsika mila mihetsiky, c'est à nous d'écrire l'histoire, volaniko aminareo zegny, atsika manoratra tantaratsika zio, tsy olo andeha amonomono atsika iza la maty mosary, marary mosary fotony tsisy aniny, sasany tsy mahe ahita na andeha iasagnany any, anao miasa mbola tsy mahazo karama tsara koa, zegny atao hoe leader politique africaine, anao amizay masaky mivolagna toetsain'ny gasy mila miova, toetsainareo antseniky voa alitra ataonareo voa eo nareo mahavita mivolagna fa hoe toetsain'ny gasy karaha zegny, firy taony volamena mandeha isaka sanandra, firy kilo volamena miboaka, vola tsy hita, firy fagnampiana nahazony ty les trois présidents farany ty tegna namono Madagasikara, iery Marc Ravalomanana, Andry Nirina Rajoelina ty tegna namono, volaniko aminareo zegny, namono firenena mandroso jiaby, nintsika ndraiky mampody afara atsika, mipody afara. Zay volako amezanareo zay e état fédéral eo zay misafidy zay mety aminay fa tsy anareo andeha hicommande zay eran'i Madagasikara, zay volaniko, eran'i Madagasikara ambilà zay agnamboaka usine, ambilà zay ampidriky tourisme anay, ambilà zay hivarotry lavanille, cacao nay, olo jiaby mitomany à Madagasikara, olo jiaby milefa. Jusqu'à zanaka mbola madiny ha hitadiava vazaha edy zay, hitadiava vazaha edy zay, fotony fa empaka olo amy drala Madagasikara ao. Zay misy la chance mandeha en France, loso en France izy, même président nivolagna mbola tsy agnatin'ny lohanareo zegny. Za nangala nationalité français pour l'avenir de mes enfants volagniny. Nangataka nitambitamby. Or que firy gasy tokony mahazo nationalité français io. Mety amboarigny, tsy faciliter-gna raha jiaby. Zegny accord tokony volagniny am Macron. Ah, izy koa fa anao tsy havitanao mitondra firenena anao, magnova accord. Magnova accord, bon karaha zegny, bon allo, zay ty andeha, ambilà izy mandeha, libre. Nagnino anao mahavita mandeha, nagnino anao mahavita mandefa zanakanao mianatra am France, mianatra en Suisse, ah. Nagnino bourse jiaby bloquer-nareo ao? C'est une honte! Madagascar c'est une honte volako aminareo zay. Fa tsy zay ataonao fa ah toetsaignin'ny gasy mila miova. Toetsaigninareo hivoatra eniky. Anareo koa ny problème à Madagascar io. Madagascar anie mal dirigé. Madagascar est mal dirigé. Olo tia hagnano tsy avelanareo magnano. Insécurité tsy volagniny fa olo matimaty karaha io fahatany. Tsisy suite amizay. Olo tsy magnaraha ndraiky igny ampidirigna agnatin'ny prison fôtony contre. Angalangalarinareo tanin'olo jiaby, ravenareo, ravenareo tanin'olo jiaby. Firy témoignage ato resaka Nosy Be. Nareo commandeny Mamy Ravatomanga, afodinareo vavanareo. Justement, toetsaignin-dreo mila miova Liza. Reo voalohany. Fa tsy président magnasary mivolavolagna amin'olo fa ha ah toetsaintsika mila miova. Leader boaka emba anao. Capitaine Traoré c'est un leader. C'est un leader. An fa tsy président Andry Nirina Rajoelina. Leader boaka ino? Leader ny alitra. Leader am corrompu. Leader tsy mi-respecter droit de l'homme. Firy olo maty en prison tsy volagninareo. Maty mosary tsy volagninareo. Ah. Ny anao ravoravo inondation Antananarivo ao. Ah. Azo fagnampiagna tsika ty. Magnasary magnamia vary amizay. Azo fagnampiagna. Eo tsisy mijery anareo volaniko zegny, ambaninareo fa olo jiaby mety ankadikadalenareo, vangivangenareo am vola, io tsisy olo mavozo anareo volaniko zegny, za ty koa navozo za tsy nande la guerre, fa mahaiza megnitra, mahaiza mivolagna raha marigny. Madagascar vonianareo ke olo obligé m'applaudisse anareo fô merci président merci quoi eh io tsisy merci aminao zegny io raha haiko tokony ataonao liberenao prisonnier politique anareo amizay miala aleva clique claquenao oh miala jiaby ambilà olo tia tanindrazagna agnano zo io tsy vitanareo volako zegny efa apijanareo etat federal izy koa tsy vitanareo ke Ny à Etats-Unis en vous Etat federal. Tanàna io be loatra. Hanao magniraka ministre mipetraha eo, ino raha ataon'ny ministre? Député jiaby vangivangianareo vola. Zao ma tsy mahefa. Député à Diego, Jocelyne nitomany, fôtony izy koa izy tsy lany tsy tafipetraka Diego ao. Nataonareo mikimaky bora reglage ny fenareo nangigny vavan'ny bora reglage. Eo amizay Tina Edmond avoa tipoka. Ah mila amiagna place amizay Tina Edmond nalefanareo PDS tao. Or que PDS tsy agnatin'ny constitution normalement vous avez violé la loi. Izy tsy ampy 6 mois izy vacances zegny. Izy intimider nareo am borne fontaine, am borne fontaine izy amizay combien de fois Bianco nandeha nizaha izy tagny compte nazy jiaby pare transparence jiaby ninareo vitanareo magnaboaka zegny vitanareo mivolagna amin'olo fa am compte am banque nareo fa ty volanareo tao Karakory nazahoanareo vola io? Donc za mivolagna aminareo, liberenareo monsieur le maire anay, ambilà izy miasa. Alanareo mpiasan'ny. La mairie ao, anareo tsy mahazo karama, mietrefa mandehana amy lalabe, tsy mahafaty lalabe io, lalabe io azahoagna vôla, tsy hitanareo reo mama aby io magnano dalaly, katakatalahy je sais pas quoi jusqu'à où, Anjamidy jiaby io, lalabe io azahoagna vôla, izy koa nareo mipetraka ambadika ao fô agnatin'ny la mairie ao, tsy azo karama, io tsisy raha azonareo eky, donc mifohaza nareo, ah non sérieux, io manko meranay io tianay fô, zay ny safidy izy, izy tsy tianareo fa izy tianay, tokony mandinika amizay boka nareo. Ha mera ty tsy tianay fa mbola tian'ny vahoaka. Ambilanareo izy miasa. Anao premier ministre anao Lydia agnatina affaire io. Nagnino Lydia mahavita mandeha eragna lalabe jiaby izy, mandeha voyage jiaby, mandeha aty mandeha ary. Or que izy condamné. Fotony naman'ny premier ministre izy. Miaraka amin'ny gouvernement izy. Tsisy olo d'accord amizay volagno zegny. Secret nareo jiaby hainay kony e. Anao magnano faux document, préfet jusqu'any any tsy mahasaky mivolagna hoe préfet. Mivolagna premier ministre tsy ambadika izy, premier ministre tsy ambadika izy io. Izy io boka hitanareo boka zao nagnano signature document faux igny izy koa tsy premier ministre. Miaraka ministère de l'intérieur. Ny cahier-n'ny RFI tsy namaly. Nagnino anao tsy namaly boka? Nareo leader politique volagninareo io boka. Nagnino anao tsy namaly? Tokony valianao boka izy. Io volagniko aminareo, anareo ma he, anareo koa mandretry mihoatra anareo io e. Mandretry mihoatra, ambaranareo jusqu'à ombiagna mba vahoaka io angigny fô. Ambaranareo jusqu'à ombiagna vahoaka io angigny. Maire anay ampodiananareo izy miasa normalement. Taloha maire teo mpiasan'ny la mairie zay nahazo karama. Azonareo zegny? Fausse raha ataonareo volaniko aminareo zay, PDS zegny tsy midriky eo, tsy midriky eo PDS zegny magnasary magnaboaka machine magnaboaka zao mba tsy mahay communication, azao mba ahodignareo loha, za aza magna magnano vovo aty, magnano député magnano vovo, ha za tsy miaraka amin'ny fitondragna, anao miaraka amin'ny fitondragna. Ah. Anao miaraka amin'ny fitondragna io, même anao hagnano dementi, même anao hivolagna amin'ny video fa za tsy miaraka amin'ny fitondragna, anao miaraka amin'ny fitondragna. Premier ministre, anao volagna tsy anao, anao ah mila mifankatia antsika boaka Diego jiaby, anao mifankatia zay. Anao ni defendre monsieur le maire anie. Anao premier ministre boka Diego. Tam secret na voa azovy nitrangana monsieur le maire tsy nahazo karama. Firy fois monsieur le maire nagnamia place nagnamia toeragna tagny jiaby e. Ino raha nataonao premier ministre? Rahalahinao nitondra directeur ny secret nao. Ino raha nataonao? Tsisy raha nataonao. Fa plus de 15 ans anao premier ministre. Ino raha vitanao am Diego ao? Anao boka navita magnano zegny anao dans l'ombre. Mbaraza ino raha vitanao baka? Mamono vahoaka ya, magnano arrestation arbitraire ya, menace olo ya. A zanakanao Ambilobe ao na ny arretegna izy mitenareo gendarme police jiaby. Zay toetsaigny nareo, azova agnova toetsaigny izy koa tsy anareo zegny. Hum? Azovy tokony magnova toetsaigny amizay baka. Vôla io volaniko aminareo zegny tsy mandeha miaraka aminareo milevy. Azonareo zegny? Ndre olo matanjaka karakory zegny tsy maintsy nefa foninazy tot ou tard ah. Vahoaka koa mihetsika volaniko aminareo zegny io anenigny anareo anenigny marigny anareo ah zay volaniko voleza anareo tsy vitanareo mitondra Madagascar io mialà môramôra anareo. Liberenareo prisonnier politique jiaby, ampodianinareo vola nangalarinareo jiaby, miala moramora nareo. Anao président fa misy nationalité français, anao viens, on va t'accueillir ici. Zay aty mampianatra anao ino lalàgna marigny. Menace ataonao jiaby io, tu vois, tsy mihetsy, tsy miasa aty. Azonareo zay? Zay mampianatra anao le vrai. Fa tsy agny anao mi-menace olo jiaby. Isaka anao miboaka volako aminao zay, isaka anao magnano discours anao tokizan'olo. Anao tokizan'olo volako zay. Isaka anao miboaka. Ah. Un vrai leader politique volako aminareo zay, konkognonareo agny varavaragny capitaine Traoré. Izy magnano. Izy magnano. Ary izy tsy politicien. Fa hainy nijaly. C'est quelqu'un izy tagnaty sur le terrain. Hitany karakory fijaliagna. Empaka izy fijaliagna io, nivolagna izy. Va. Najotso ny karaman'olo. Ni-menacer-n'olo izy koa tsy miasa. A. Corruption nambelany. Va. Nivanga avion roe izy pour le peuple. Pas pour nareo. Nareo boka mivanga avion ny nareo personnel baka. Niany anao magnasary mivolagna anao leader politique anao sadec. Zao sadika eh! Hein! Eh fo volaniko ah! Ivoavoagna baka zo ah! Donc zay tsy d'accord am raha volagninareo jiaby io, zay tsy d'accord, meranay aboanareo volaniko zegny, alohany iretsy marigny izy ty Madagascar ty aboanareo, isaka ombiagna nareo hagnano menace olo, isaka ombiagna nareo hagnano intimidation amin'olo. Vahoaka fa tsy magneky. Vahoaka mijaly, maty mosary, asa tsisy volaniko aminareo zegny. Mbola forcenareo fô vahoaka tianareo, anareo fa nangalatra tamin'ny election, tsisy olo tsy mahay zegny, anareo boka alitra fô agnatin'ny lohanareo. Depuis anareo mitondra Madagascar mangalatra anareo depuis naissance jusqu'à anareo maty agny, mbola mangalatra fô. Donc io tsisy olo agneky zegny eky. Aboanareo olona e, zay nifidy izy. Izy koa mbola tianareo hilamigny Madagascar volaniko aminareo zegny, toetraignareo hivoaha. Fa anareo ka za magnirika fa zay vahoaka mila magnova toetraigny. Africain ba adala, ireo koa fa nagnabiagna maso volaniko aminareo zegny e, nagnabiagna maso jeunesse africaine, empaka reo, ah, même si za français volaniko zegny, fa za tsy tia dirigeant français, ah, za tsy tia dirigeant français, fa tsy ameko faute dirigeant français amin'ny Andry Rajoelina. Fotony Andry Rajoely tsy nivolagna ino accord nataony français taminazy. Raha boka misy accord fo, izy karaha ataonareo misy accord politique fony e. Ah. Karaha nataony premier ministre volaniko aminareo, nisy accord nataony tamin'i Mamy Ravatomanga. Izy io amizay tsy tafa tsy tafihetsika amizay boka anao fa nina volanazy ke. Anao fa nina volanazy, continue asa maloto ataonao. Même si tu dois tuer ta famille eh ben tu dois tu tueras ta famille. Zegny nataon'ny premier ministre io miaraka Lydia io mi-empecher monsieur le maire hitondra Diogo Suarez. Ka za mivolagna fa anareo tsy ambadika ao volagno zegny, anareo ambadiky. Signature ma hita tsara am document falsifier-nareo. Vous avez pas respecté la loi volaniko resaka PDS io. Anareo magnano izy ke izy amizay tsy respecter-nareo. Ha! Zay vidéo-tsika niany. Bon dimanche anareo jiaby fa elaela tsika teo merci pour le partage de plus en plus nombreux anareo matoa za magnano dikan'izay maro olo mitandregny maro olo magnaraka ary maro olo fa hitako fa miôva sasany mivolagna bon merci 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 zay volaniko. Je veux pas, raha tadiaviko atsika mihetsiky, zay fo raha tadiaviko zao, ty tsy vitan'olo araiky volaniko aminareo, tsy vitan'olo araiky a, izy koa mihetsiky fa ndeha tagnana atsika jiaby malagasy, tsy amy raha maloto ataondreo io, amy raha ampanjary tanànatsika io, tsisy anja tsy miôva Madagasikara io, mais ça c'est à nous. Atsika koa tsy magnano essai, tsy mi-commence, io tsy vitatsika. Karaha tsy haiko mandeha volagno. Voalohany izy mandeha izy lavo. Izy koa izy lavo iny tsy nipody eky, izy tsy handeha eky boka izy. Azonareo zegny? Karaha olo nagnaboaka ampoly, nagnamboatra ampoly volaniko aminareo. 10 000 unième fois izy nagnano essai io fa nandeha raha io. Azonareo? Donc atsika mila mihetsiky, magnano essai atsika. Io volaniko izy koa vahoaka jiaby eran'i Madagasikara mitrangina. Karaha zegny ny dégager président jiaby malhonnête. Vahoaka fô. Voilà. La balle est dans notre camp volaniko aminareo zegny. C'est l'avenir de nos enfants. Avenir an'ny zanakandreo mpitondra io, izy fa nivolagnin-dreo zegny. A ireo mahavita mandry tsara, mifôro anigny fa pare. Azonareo zegny, tous les jours. Zegny même première dame volaniko aminazy, anao misy zanaka, tianao raha voa zanaka malagasy aby io, avoa zanakanao, tsy possible io tianao. Haiko raha misenao nagnano asa maloto miaraka amy Mamy Ravatomanga, mais anao mi-raisonner raha misenao. C'est ce qu'on appelle un vrai couple. Izy koa fa tsy manjary izy, volagninao fô. Izy io ty tsisy raha manjary ataon'ny fitondragna ty volaniko aminareo, tsisy raha manjary. Eran'ny tanàna jiaby mivolagna. Madagascar, c'est une honte. Voilà, zay vidéo-tsika niany. Bon dimanche à tous. J'espère que maro olo mangala conscience amy raha mandalo ao Madagasikara. J'espère que maro olo mivolagna amizay fa nagnino za mahavita anareo tsy mahavita. Atsika samby olombelogno volaniko zay, samy misy lio fo a. Je suis pas plus fort que vous volaniko aminareo zay. Au contraire, anareo hitako tegna matanjaka plus que za. Fôtony anareo madigny jaly io, za tsy madigny io volaniko. Za miady direct, za tsy madigny io. Anareo hitako matanjaka plus que za. Nareo fô marandraigny mizaha entana nihinanagna niany. Azonareo zegny? Reo mama magnano dalaly andra midi jiaby io. Anareo matanjaka volaniko, za mbola madinika ankilanareo. Za tsy matanjaka. Ah, zay volaniko, nagnino za mahavita anareo tsy mahavita? Atsika jiaby mila mihetsiky volaniko zegny. Io tsy vitan'olo araiky. Intimidation zegny, atsika fa intimiden'ny Zanahary. Azonareo zegny? Firy fois atsika menacen'ny Zanahary, lerantsika marary igny e. Juste pour dire attention, ah, mais on continue à vivre. Azonareo? Firy fois atsika voatsikono, ah, c'est une alerte. Hein? Mais on continue à vivre, avancer. Zay volaniko aminareo, atsika jiaby mila mihetsiky. Io tsy vitako zaza raiky ary tsy vitan'olo araiky, atsika jiaby fandeha tagnana mihetsiky. Voilà. Zegny vidéo tsika, bon dimanche à tous, merci à tous d'avoir suivi.